Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Voadin'i Neny. Nosoratan'i Rakotoarimalala Tokomaminiaina na Natiorako FT. Hovelominy Nirina ary Liva ary Mampionona Christophe Rabearimanana ary Tsiaro. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Andro faharoa. Mandeha ve ny tsena ry Madame Norine a? Ha! Ary variana be ne nareo zany e? Ohatray i Rado. Ha! Soa fa tonga ianao. Ohatray? Fa misy inona? Le tsaramaso nalaiko farany teo ka. Maninona le tsaramaso? Aha! Dia tena trop loatra kosa ny ratsy mifangaro tamin'le dimy kitapo voalohany a! Zany raha tsy zavatra efa lanin'ny koroka ny ampahatelon'ny ao anatin'ny gony rangahy e! Tsy hitako anie izay tokony hataitra anareo amin'izany e! Fa ahoana e? Afangarongaroy any rehetra any fotsiny fa lany mpividy foana io rehefa tonga any am-bilaniny. Andray! Manaotra akory Madame Norine itony rangahy hoe androany vao nisehatra amin'ny fandrarana ara-barotrako. Mikimaky efa mahazatra izany, tsy tokony hataitra intsony e! Aa na izany kosa aza Rado a! Tena betsaka loatra ange hoa e! Ka efa milaza aminao aho fa melange eo amin'ny sarambabeny ao aloha dia amidio fa tsy hisy hatsikaritra an'izany akory anie ny olona e! Aleo koa rangahy mba hiasa ny sahafan'olona fa atao haingon-drindrina fotsiny ihany ve e? Io koa nga moa azo atao inona fa dia tsy maintsy atao an'izay e! Fa le amin'ny manaraka kosa mba jereo akaiky ihany le zavatra ohatr'izay fa sao dia hamono tsena a! Hamono tsena ahoana koa re ry Madame Norine? Hita fa zany ko! Ianao ty koa! Angaha moa adinonao fa hatramin'io vary amidinao eto amin'ny grossiste-nao io anie tsy ankavitsiana ny tena vokatra tsara sy voafantina e! Saingy efa hainareo mpivarotra mihitsy ny teknika fanamboarana azy dia tsy tsikaritry ny mpanjifa izany. Hum! Efa mikepoka vato any am-bavany ny olona izay vao hoe hay nisy ratsy ilay vary iray kitapo novidiana. Aa! Ka mba atao tsara hafina araka izany teninao izany fa tsy dia atao mibaribary ohatran'io kosa e! Tsy mankaiza amin'izay mety ho tombom-barotra azonao akory re raha izay izany Madame Norine a! Na izany aza, aleo re fa hojereko akaiky ny fomban'izay mba ataon-dry kelikely isaka ny kitapo kosa aloha ilay déchet miditra any mba tsy ho sirika be loatra e! Izay mihitsy. Indraindray koa mantsy ry zalahy kamo ilay manafangaro an'ilay izy dia mba ataony fotsiny izay idirany any anaty kitapo. Humm izay indrindra mantsy. Fa ny vaovaonao ankoatran'izay aloha e! Toa mandalo salasalam-potoana be ity ianao mantsy ko. Eny tokoa. Humm. Hilaza aminao mihitsy aho io izao fa efa misy kabary vitako any. Humm. Mangahazo maina koa toraka izany. Ay kosa! Ah, tena ilaiko mihitsy izany izao reo fa andraso aloha jereko izay tokony commande omeko anao e. Eny e, jereo milamina fa mbola alarobia nge vao migadona aty ilay izy. Ay kosa! Hay, andraso aloha. Eh, eh, Orpera! Aza atao mitotona be ohatr'izao io mizana io. Inona no tombomaritra azo amin'izao? Aa, regleo mihitsy aloha ny entan'io olona io fa tsy mety izany e! Izay mihitsy ilay mandreraka amin'itony olona tsy maka en gros itony fa mitsimpona amin'ny dimy kilao. Manahirana na ny mandanja azy aza. Ary ataovy mi-balance tsara io fa efa miteny foana ange ary Pery e! Aa! Dia efa masiaka ery koa anie ry Madame Norine izany e! Io izany ilay fianakavianareo manampy anao mivarotra eto? Ee, io. Fa mbola midaromaroma ihany io indraindray e! Raha hisotro kafe sy hihinana menakely mafana dia kinga ery fa rehefa mivarotra indraindray sy mila hampifandiso zavatr'olona mihitsy. Mba tsy mifidy vava avoaka koa ity Madame Norine ity ka! Zany raha tsy mahatsiaro menatra sy mangasiasy ery ilay rangahy manoloana an'ireto olona be dia be maka entana eto amin-dry zareo. Reto ary le commande alaiko ry Rado a! Hum. Ah, mangahazo ataovy 20 a. Dia le kabary izany 15. Dia ny tsaramaso ohatry ny mahazatra foana e. Ay, ok. Voaray reto Madame Norine fa andeha angamba aloha ka. Ay. Mbola hividy pneu ataon-drahalahy secours aho io. Efa tena sola koa le pneu an'ilay camion-ko any. Ny lalana anefa hainao ihany. Hum, eh, eh. Karakarao tsara ny fananana Rado fa ireny no mamelona antsika a. Izay ary fa dia miantso anao eo foana aho rehefa misy vaovao e. Ndao ary e. Eh, mba sompatra loatra ianao ry fiainana ka. Toa ohatran'ny fiainana tsy niainana ery ilay nisondanim-pahasambarana teo anivon'ny haren-drado. Izaho aty manampy isan'ny tsy manan-kilofana, ety Anjoridira manala ny alina. Ny voalavo sy ny alika no mba namana afaka mamangivangy ahy matetika. Ny ahy moa ity efa safidy fa ity menaky ny aiko izay vao any am-bohoka dia efa miara-migoka amiko mikitsy tsy telina. Vao any an-kibo dia efa misantatra sahady fa ady ny fiainana ety. Ary izaho anisan'ny iray amin'ireo resiny. Mety hanome tsiny ahy izao ianao sombinaiko any taona ny volana hoe fa maninona ny fiainantsika no toy izao. Tsy maintsy izao anefa satria safidy roa ihany no teo anoloan'i Neny vao nisaika tao am-boky ianao. Na hitazona anao dia hanary ny fiadanana teo amin'ny dadanao na koa hamongotra anao tsy hahita masoandro dia hisonanika ny vola sy fiadanana eo anilan'ny dadanao. Naleoko anefa nafoy ireny sombinaiko satria sarobidy loatra amiko ianao. Haiko ianao ka tandrovako fatratra. Eny, mbola mivady aminao azy Neny fa na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana dia ataoko izay mba hiainanao amin'ny fiainana tsaratsara kokoa rehefa rahatrizay ka tonga soa ianao. Voadin'i Neny izany ary tsy maintsy voaefako. Madama a, mba mangataka re fa noana e. Ze fonao mba hividianako dite fa tena noana madama a. Iza indray ary ity vehivavy mpangataka vaovao ity? Tena efa mila hitovy isa amin'ny mpiantsena mihitsy ireto izy. Mahatsiravina. Madama a, noana mafy anie hoa e! Mba avoto moa na dia 200 monja aza hividianako dite e. Ah, efa sady mangataka itony no mbola mandidy ny maro vola tokony homena koa. Fa tsy hitan-dry nga io soratra mibaribary be eo anoloan'ny tsenako io? Tsy mila mimi. Nefa ve moa olona misaringy boridamba ohatran-dry izao hahalala akory hoe efa niova vy anie ny varavaran-tsekoly amin'izao? Andray kosa madama a! Mba nandalo sekoly ihany ange aho na dia misaringy boridamba araka ny filazanao azy aza e! Saingy. Tsy raharahako na nandia na tsy nandia sekoly. Ambay fotsiny eo anoloan'ny tsenako eo fa mamofona marikiriko. Zaza tsy velon'ny ray aman-drenin'ny tany koa ngamba ity dia aty an-tsenako aty no manamaimbo tanàna. Mialà teo aho! Sa tsy mahalala teny gasy koa tena? Fa tena tsy misy azo omena ahy mihitsy ve any aminao madama? Efa miteny amin-dry aho fa tsy misy. Sady efa arako koa nge ny fikanareo mpangataka ankehitriny itony fa mody bonaika sy mody manao mampalahelo nefa kay Sady mpanendaka no mpangaro paosy daholo nareo mianakavy. Zao toe-batako zao kosa ve madama dia hahavita an'izany fa tena teren'ny tsy fananana ange aho dia mangataka ze fon'ny olona antra e. Esy! Dia ndana any amin'izay olona antra sy mpangataka ramatoa ity fa madame Norine tsy manana an'izany fanomezam-pahasoavana izany. Sady iza koa moa no mahita na mody vorodamba asitrika fotsiny ity abotsindry ataon'i loko ity dia amin'izay aho mba mora malahelo. Oday e! Eh! Ny alika enjehana ry anona fa ny kisoa efa nataonay aparitra a! Eny ary e! Misaotra madama na dia izay ihany aza. Ry! Fa mikafara angaha teny izany? Tsy mikafara aho madama fa mahalala fomba fotsiny aho. Ka inona tamin'ireo teny teo ireo ary no tokony hisaoran'ity anah e? An? Fa tsy hitako madama izay hasetra anao ankoatra ny fisaorana. Merci na dia izany aza e! Dia mialà amin'izay teo fa hisy olona hibaty entana eo ka sao voadona amin'ny pitika ery dia ho afaka tsy fidiny eo ny zaza vorodamba nasisika a! Eny tompoko. Veloma ianao. Ry! Za indray ry anona dia velona foana na tsy rariana soa aza hoe veloma a! Zany hoe manan-kohanina sy manan-katao hitsaboana vatana na marary ary e! Ka raha tsy oatra tehin'isa ny ako. Fa ny fananan-katao sy ny fananan-kohanina ve izany no mibaiko ny faha ela velona eto an-tany e? Sa mba norarahiny akory izay hataka nataoko fa dia rabiraby sy teny mahery ny setriny. Tsy mitsahatra mandray vola aman'hetsiny ny tanany fa dia 200 kely no talahoako, olana be aminy ny manome azy. Tsy afaka ny hery olona amin'izay mety ho safidiny aho e. Toy ny safidin'ny raisiko ihany ka nahatonga ahy ohatr'izao. Saingy mba marary ihany ny mahita vehivavy, reny, miteny ohatran'ireny. Toa fitenin'olona tsy mba manana taranaka angaha? Izay ny antony nisaorako azy teo na dia voatsindrona aza aho fa sao sanatria hivaly any amin'izay mety ho taranany ny vava be nataony ahy. Nahoana ianao rahavako no tanondriko ohatran'io a? Inona no mampalahelo anao? Ny fiainana sy ny tontolony Rado a! Mahery setra loatra izy ary mafy fanonja ka mila hampiapatra amin'ny tany ny sikany. Vehivavy mahery no nahalalako anao anie ry Tsiky e! Tsy tokony resin'izay karazan'onja mandalo. Efa resiny aho Rado a! Efa lavony. Efa potraka ka mila tsy arina intsony. Moa tsy mpisikinay herin-tsaina no nahay anao hanao hatramin'izay e? Eny. Za fahiny izay lazainao izay. Fa ny ankehitriniko, efa za marefo sy lazon'aretina no indro manoloana anao. Tsy izaho tsiky intsony fa za voton'alahelo. Honenana aho rahavako. Te ho herinao hahafahanao mitraka indray aho. Tsia. Tsy hery akory no entinao ahy fa lango enti-mandresy lahatra ahy fotsiny. Fa avy eo dia ianao. Ianao ihany ny andevo nivoha ahy, ny tananao roa nikapoka hafanina ahy. Angosoka loatra ianao sy izay momba anao Rado a! Fa nahoana kosa e? Dia hisafidy ny ho aiza sy haninona izany ianao ry olon'ny foko? Handeha lavitra handositra ny fonao, any aho hahita hasambarana kokoa noho ny eto anilanao. Sompatra ianao sy ny rivo-pitiavanao Rado a! Tsia ry Tsiky a! Tsia a! Ary andeha ho aiza ianao iny? Ho aiza hoa? Tsiky a! Tsiky! Tandremo! Tsiky hoa! Ah! Tsiky! Nanofy ratsy. Fa naninona koa ary aho no lasa nanofy an'i kala ratsy iny? Sao dia mba manao ody ratsy azy iny? Ah! Sanatria anay izany. Mila manatona mpitaiza mahay aho hiarovan-tena fa hum, mitady ho ratsy ny tantana. Iza no mahita na tsy maty voalavaka kibo tamin'ireny zava-nitranga ireny tsika dia lasa maka amin'ny ody. Ha! Aleo mailo foana. Allô? Fa ahoana Rado a? Angaha tsy hoe tokony hoe izao amin'ny 10 izao izay no haka an'ilay voamaina? Ka nisy olana kely re. Fa ahoana e? Nivaky angaha ny camion dia firy ny maty firy ny naratra? Voamaina nentina manko mety tsy ho voan'izany fa maloto fotsiny. Hum, tsy misy an'izany kosa e. Mbola nisy zavatra nireglena kely dia vao haingana teo izay no niala taty. Efa an-dalana re e. Izany hoe amin'ny 8 sasany alina eo izay tsy maintsy tonga any. Dia voatery hiasa alina indray izany ko inona indray moa? Ka izay ilay hoe mitady vola re Madame Norine a! Mampite hitady mpamatsy hafa mihitsy fa mitady hakivy le fombanareo ka. A? Ahoana ozy ianao? Aa! Ny ahiako indray hoa efa hiotran'ny amin'ny 9 nareo vao ho tonga e! Tena notapahan'ilay madama be ohatran'ny sosisy iny ny antso. Humm! Tsy mahalala afa-tsy ny an'azy ihany ireny olona ireny ka mamelaky. Tsy fantany angaha fa mbola za no manainga ny sotrokely hampiditra sakafo ho any am-bavany? He! Soa aloha fa hitan'ilay mpitaiza mahay ihany ilay olana sy ny vahaolana momba an'ilay nofy ratsiko iny. Ary tena nitombina ilay ahiahiko fa tady hamosavy ahy kala ratsy iny a! Tena jokojorika tsy mampino. Eh, dia ho hitantsika eo izany. Ity singan-kazo ity hono asiana singam-bolon'ny kiala dia afatotra tsara ary lomana anaty toaka iray vera. Dia rarahana an'ity vovon-javatra mena nomeny ity avy eo. Dia voaaro tanteraka ary hifototra amin'ny mpanao ratsy ny fikasan-dratsiny. Mino aho fa tsy maintsy mbola misy volon'iny tavela amin'ilay fihiko fibangoany volo tao an-trano tao. Hum, ho mora amiko amin'izay ny hanao an'ireto fanafody nomen'ilay mpitaiza mahay ahy ireto. Tena mbola be olona mahay sy mahitahita raha amin'ity faritra andrefana ity ka. Tsy maty antoka ihany aloha nakaty. Na dia tiako sy tia azy ary ianao ry Tsiky. Pardon kosa aloha fa tsy avelako hamaly faty ahy na hanisy ratsy ny fiainako izany ianao a! Je aloha izay vao tu. Andraso fa hifankahita eny tsika raha mbola samy ao Antananarivo ihany ny monina. Eh, takariva somamby indray ny andro. Mba hiala sasatra kely indray ny nofo vizan'ny rotoroto mitady izay kely harapaka. Tsy mba hiala sasatra eny ambony fandriana arahan-damba rakofana fa hiala sasatra eny ambony fako sy ny sachet solon-damba rakofana. Fa mahatsapa ohatran'ny hoe tsy dia metimety firy izany hoa ny vatako androany e! Ohatran'ny marary hafahafa izany foana ny valahako sy ny lamosiko iny, indrindra ny tapany hariva teo. Angaha tokoa moa izao fantatra intsony hoe rahoviana ny fotoana hahaterahana fa dia rafotsy be very laona ara-bakiteny tokoa ity ka miandry izay gadonany eny fotsiny. Kay! Ndraso mihitsy aloha hiankina etsy amin'ny bakan-jaoridira etsy aho fa tena mila tsy ho zakako izany valahako izany. Kay! Maty aho mama a! Hay! Tena lasa vao may marary ahy izy izany. Sady lasatra aty amin'ny kiboko aty. Kay! Kay! Tena ho teraka angamba aty ka. Kay! Mama! Marary be! Iza anefa no azo antsoina koa? Ireo olona vitsy mpiaraka amiko ety ary indraindray efa amin'ny 9 alina vao samy mamonjy ny fatoriany avy. Samy repotra ny fitadiavana ny hohanina any daholo. Kay! Hay! Maty aho! Hay! Hay! Tena misy zavatra mandeha amiko izany. Hay! Dia inona re no ataoko Andriamanitro a? Kay! Hay! Ary zavatra inona koa izany mikaratsadratsaka be any an-dohako izany e? Kay! Hay! Ohatran'ireny misy manongotra ireny koa anie izany voloko izany e! Sa ve izany mihitsy ilay hoe teraka e? Kay! Tena misy manongotra mihitsy ny voloko ka! Andriamanitra ô! Vonjeo aho! Hay! Tena mijaly aho! Hay! Hay! Mijaly aho! Hay kosa rangahy! Tena efa ho teraka mihitsy kosa angamba ny sipa dokotera! Tonga dia hanena sa ahoana? Hay! Ah, kely sisa. Mahereza retsy ah. Dokotera, vonjeo aho fa tsy zakako ity. Record FM nanolotra anao teo. Voadin'i Neny. Nosoratan'i Rakotoarimalala Tokomaminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Nirina ary Liva ary Mampionona, Christophe Rabearimanana ary Tsiaro. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Mbola hitohy.